Tontolon'ny fanatanjahatena ndray kosa ny maraina teo no tontosa tetsy amin'ny ANS Ampefiloha ny fampindram-pahefana teo amin'ny tale n'ity ANS Ampefiloha ity teo aloha sy ny nandimby azy andraikitra maro Tanjona maro no mbola apetraka mbola hotratrarina raha ny fanazavana. Tontosa omaly zoma enina jona maraina ny lanonana fanaovatsonian'ny famindram-pahefana teo amin'ny tale jeneraly teo aloha andriamato rahalay vaolovatiko sy ny tale jeneraly vaovao raha Patrice tsy olom-baovao amin'ny sehatry ny fanatanjahatena iray manontolo sy ao amin'ny ANS Ampefiloha manokana ny tale jeneraly vaovao raha Patrice. Zava-dehibe eto dia ny fametrahana ny Académie de Sport taratra ty amin'ny Océan Indiana zany amin'ny lafin'ny fanomanana olona manana traikefa amin'ny lafin'ny fanatanjahatena dia faharoa manarak'izay moa dia misy ny fanarenana réforme ny fampifanana eto mba hifandrindra amin'ny takin'ny firenena natrehan'ny fampandrosoana ny fanatanjahatena amin'ny ankapobeny ka ivoaka eto zany reo olona matianina manana traikefa amin'ny taranja fanatanjahatena mba ampiakatra avo indray zany voninahitry Madagasikara manatrehan'izay famerenana ny asin'ny sport malagasy amin'ny ankapobeny mihitsy ka toy ny toeram-pifanana tony dia anisan'ny manana didy lehibe amin'izay hitantsika tsara koa zany fa tsy maintsy amafisina ny fifandraisana iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny fivoaran'ny teknôlôjia sy ny teknika avolenta dia eo amafisina koa zany zay amin'izao fotoana izao. Maro raha teo ny asa ho tanterahana hoy kosa ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahatena Andremorasata Jean Anissé raha nandray ny fitenenana ary izany izy no antony nanendrena teknisianina matianina eo amin'ny fitantanana ny sampam-pampiofanana ara-panatanjahatena toy ny ANS izao. Notsindrin'ny ministra manokana ary nanentanan'ny mpitantana rehetra sy ny mpiofana ao an-toerana ny tokony andalana mandrakariva ny toetsaina ara-panatanjahatena na ny esprit sportif.